Ny trano heva tena nasarika ny mpitsidika dia amin'ny maha fidiran'ny mpianatra aloha dia ny fitaovan'ny mpianatra izany tena nasarika olona be dia be mihitsy dia eo koa ny kojakoja ao an-dakozia na vilany io na fitaovana maro samihafa fikarakarana sakafo dia hita mihitsy hoe mikarakara tokantrano ny olona angambany fa dia tena io nasarika olona be dia be mihitsy. Dia ao koa ny t-shirt, misy t-shirt ao tena à 75% ny remise-ny, mora be mihitsy, ny meuble dia ny savony, produit d'entretien rehetra rehetra izany e, izany tena anisan'ny nahasarika olona be dia be mihitsy tamin'ity. Ny week-end-tsika izany ny animation hitantsika ao anatin'izay ny danse urbaine dia ny ny zumba dia misy koa ny free running izany ho an'ny tanora daholo moa izany no tena tena jerentsika amin'io ka dia manasa ny tanora rehetra ho avy ao amin'ny la grande braderie de Madagascar.